Mety nentina, mety nitondrana fanakorontanana na nentina ihany koa hanaovana fanalam-baraka na soketana. Dia adidin'ny mpitandro filaminana no mangataka fanazavana sy miandry izay olona izay voakasika izany raharaha izany. Nisy ny fampiantsoana dia ny tenanay dia nanantona ihany koa satria inona no maharatsy an'izany hoe fanatona izany rehefa misy miantso ny mpitandro filaminana ary adidy an-dry zareo ny manao izany zavatra izany, isaorana azy izay satria manao ny asany izy fa rehefa nalefa ny fanazavana dia hita fa zavatra natao antontolo indrindra indrindra hitondrana fanakorontanana sy Ifampiadiana ny zavatra mitranga ary samy resy lahatra ny resaka fa misy olona izay mivoy an'izany zavatra izany ao ambadika ao. Ka eto dia isaorana lehibe dia be ny mpitandro filaminana izay manao ny asany tokoa mba hisian'ny fitoniana ary tena mandray ny andraikiny tokoa izany satria raha ohatra ka misy tokoa ny olona izay manana eritreritra any ambadika any mitady hanao fanakorontanana dia adidin'olona tokoa ny mandray ny andraikiny manao ny fanadihadiana rehetrarehetra. Misaotra tompoko.